Fanoraisin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha androany, nisy olona maharitry ny ONU SIDA, Salvador Nyonzima, Fiona Novambenandro ihany koa nyambarany anatokaretina VIH SIDA. Vola mitentina 5 ambin'ny folo tapitrisa dolara no ampiasaina mandritra ny taona 5 ambin'ny folo sy roa arivo sy 7 ambin'ny folo sy roa arivo. Vola izay nentina nanampiana ny Madagasikara amin'izany ady izany, fa indrindra ihany koa amin'ny fitsaboana ireo marary. Aotra faingo 7% ny tahan'ny fipariahan'ny tsimokaretina VIH SIDA eto Madagasikara kehitriny amin'ny ankapobeny. Tafakatra 5% izany any amin'ireo faritra sasany, 8% ho an'ireo mpitsindrona zava-mahadomelina, 5% kosa ho an'ireo mitovy mpivady fananana.